Mahakasika ny télé-réalité esika teo fikarakarain'ny RTL Madagasikara sy ny TVBS Madagasikara kosa dia amin'ny mahatanora azy dia nivoaka tamin'ny mahazatra ny fankalazana ny fetin'ny toavana ny sabotsy lasa teo dia tsy amin'ny Batobitsa ambo Imanambola nahazo fanomezana PS3 hitoavana ary tonga nanatrika ny fetiny ny tarika ambondrina mpanakanto isan'ny ankafiziny indrindra sady nanao fety no ny lalao ary afaka nylomana ihany koa ireo rehetra nanatrika ny fetin'ny toavana ny sabotsy lasa teo ary ny mahakasika izay miaraka amin'ny Mirindra Andriambilolina. Niavaka tokoa ny fankalazana ny fetin'ny toavana ny sabotsy lasa teo satria tany amin'ny Batobitsa teny Ambohimanambola nankalazana izany. Tsy napozy ny toavana mihitsy hoe nitarika ambondrina mpanakanto isan'ny tena tiany indrindra no nasaina tamin'ny fankalazana ny tsingerintaona nahaterahany. Isa! Roa! Inona ary izany raha toavinao? Inona izany toavina? Ambondrina. PS3 no fanomezana natolotry ny TV Plus Madagasikara sy ny RTL Madagasikara ny toavina anamariana izay tsingerintaona nahaterahany izay. Ny olona izay nisaorana anarana rehetra ivoatony ny toavina teo a dia tsy averiko intsony fa dia isaorana daholo ny rehetra izay natotosa an'ity fandaharana ity miaraka amin'ny RTL sy ny TV Plus Madagasikara. Manaraka izany ihany koa ny efa misy jeu Spiderman miaraka aminy a dia adiniko ny saotra ny loatsiko mandeha tanana mihitsy saorana ny filohan'ny TV Plus atsisy anazy koa tsy vity sety tena misaotra bebebe tena misaotra. Ary satria mankafy lalao izay tsy izy itoavana dia natao sarin'ny Super Mario ny mofomaminy. Isan'ny nanome fanomezana ho an'ny toavana ihany koa i Daniel tsara vitana tamin'ny lanonana faharoa ny télé-réalité Skytuff. Samy nanaja ny fitafiana ny safidiny toavina avokoa ireo nasainy dia ny ambonin'ny caro sy ny ambanin'ny jean. Izay nytenenina hoe caro no anaovana sy jean dia efa voahomana somatsara ilay izy tamin'izay. Finaritra original ilay izy izany mba miova mahazatra sady ilay caro koa an'izao lamody be mihitsiny. Raha ny anay aloha efa atao ihany fa tsy nanomana be hoe ahoana sy ahoana fa samy nahazo fafampo avokoa ireo tanora rehetra nasainy toavina satria ankoatra ny lanonana dia afaka nylalao jeu video ny rehetra. Nampiova ny toetra ny toavina ihany koa ny nanaovan'ny Skytuff raha nambaran'ny dadany. Toavina izany a taloha dia tsy dia mananamana ao an-tanàna dia mangingina izay izy fa ny zavatra nafinaritra tamin'ilay Skytuff dia nampivelatra ny toavina ary nampitany zavatra izay tsy eritreretina ho vitany mihitsy. Le izay ny tena lehibe indrindra samy teny a dia tsy miafahafa tsy miafinafina taloha izany rehefa mandeha izy dia miafinafina manana fa zao izy a dia overa tsara mandeha ny an-dalana izy mahafinaritra fa kitihan'ny olona izy dia nitsikitsiky fotsiny izy hoe. Tsy diso anjara tamin'ny filalaovana rano sy ny filomanosana ihany koa ny sabotsy lasa teo ireo rehetra nasainy taovina. J'aimerais trop qu'elle m'aime, mademoiselle Valérie. Oui, j'aimerais trop qu'elle m'aime.